hiroso amin'ny faresana ny vahiny atoandro ary isika Mohamady C na i Sebasy no ivahiny amintsika. Izy moa dia kandida nirotsaka tamin'ny tsy miankina tany Soalala tamin'ny fividianana somaboaka farateo. Izy ihany koa dia filohan'ny faritra ho an'ny fikambanana silamo eto Madagasikara, hoe eto Antananarivo angamba raha tsy diso. Filohan'ny sampana eto Antananarivo. Miarabanao Mohamady C Sebasy mivahiny eto amin'ny radio antsivo. Ya, miaraba namana Michel ary miaraba koa zareo ao amin'ny lafiny teknika. Miaraba ny vahoaka rehetra zay manaraka ny onjapeo antsiva amin'izao ora itenenantsika zao. Enasy toplasy tombavy Patrick Rakotony Irina amisana lafiny teknika anasanantsika rehetra ampanajana azy hiaraka hidindinika ny vahintsika amin'n'ity atoandro ity. Ny fifidianana farany teo asa nanahoana ny fahafahindrenesanao ny vokatra navoaka fonjy maiky aloha Sebasy? Ya, iarahantsika malala angamba ny maro de maro ny mikaikaina amin'ny fifidianana farany teo tamin'ny 27 volana mai lasa teo iny, momba ny osoka maro isan-karazany, osoka bevata ny filazana azy na ny fraude massive. Zany hoe nisy endrika telo no tsikaritra niseho tamin'iny fangalaram-bato zay nampiasaina tamin'ny faritra maro teto Madagasikara fa tsy ambanin' zany tao amin'ny distrika ny Soalala. Endrika ray mialohan'ny fifidianana efa misy fangalaram-bato sady satria ny fanesorana ny olona ao anatin'ny lisy mpifidianana dia efa midika fangalaram-bato satria efa voakajy izy ireny fa ny vondron'olona na ny fikambanan'olona manoana ny kandidaty de mitovy firehana amin'ny zareo mpikirakira ny fikirakirana ny fifidianana dia esoriny alohan'ny fotoana ireny olona ireny. Zany hoe efa fantapantatra ve Sebasy ny olona zany hoe itony olona itony zao firehakevitra ananany ny itony olona itony zao mampatonga zay hoe zay tokoa le izy? Ohatra zao Soalala no ataontsika ohatra eto satria zao ny kandidat tany Soalala. Ohatra ny tenako manokana ny fikambanany Grand Sud Est zany miaraka amiko manoana amiko manoana ny tenako zany. Ny fikambana ny teraka ny Sofia ao amin'ny distrikny Soalala dia manoana ny tenako. Aka ohatra atsika ny fikambanany zanaka ny Fianaratsoa ao amin'ny distrikny Soalala, fikambanana zany ireo. Ireo fikambanana ireo zany misy vondron'olona maro anatin'le fikambanana. Rehefa iteny ohatra atsika zany Grand Sud Est dia avy amin'ny faritra fangaindrahany farafangana efa monina sy mipetraka ao Soalala zany izy ireo ka mora fantarina rehefa misy an'ireny code postaly ireny. Tsy haiko moa firy zany vangaindrahany de firy farafangana. De rehefa hoe teraka na numéro ankara-panondro ny miainga amin'ireny distrika ireny na ny date zay le code postale zany nyfiangan'ny laharan'ny ankara-panondro no ijerena azy ny code postale. Ohatra zao ataontsika hoe Antananarivo zao ohatra hoe raha nisy ataontsika hoe zanaky Merina monina tsy mipetraka Soalala raha misy zay fikambanana zay ohatra ka noana anay izy ny reseny le kandidat mpifaninana amiko lata zareo de tsy nety resy lata fa noana ny tenako ihany de jerena zany ny sain karapanombo sain na ny olona teraka Antananarivo na Ambohidratrimo na Ankazobe de esorina ao anatin'ny lista satria ireny no mpifidy ao anatin'le fikambanana manoana n'le kandidat tsy toanan'le mpanao an'le alabato. Ahoana ny tena nanaprofona arao an'izany Sebasy hoe tena izay no nitranga tao? Profo tsotra kely. Herinandro farany alohan'ny fifidianana de nalefanay daholo na ny fikambanana na ny vondron'olona mpanoananay mandeha miverife ny anarany ao amin'ny lisy mpifidianana de mbola ao soamantsara. Ny sasany ara dimy andro mbola ao fa eo amin'ny telo na roa andro alohan'ny fifidianana eo na misy lista hafa trike mihitsy no avoaka any amin'ny bureau de vote fa tsy lay lista ny daholobe ny jerena ny kirakirana nandritra ny fotoana lavalava teo aloha. Zany hoe teo anivo no veka ve zany io no nitranga sa taty amin'ny fonsedy seny district.
fa tsy ovaikovaiko mandray an'le dosie angamba misy fa ny seny iny tena tompony andraikitra amin'ny ny seny i koa zany misy mambra maromaro misy re tompony andraikitra amin'ny fampidirana olona tsy voatery président mety tsy malala le président sed mety tsy malala n'le micmac fa misy tompony andraikitra amin'ny resaka informatika no tompony andraikitra voalohany amin'ny fampidirana sy fanesorana zany hoe tao zany miainga le kolikoly avolenta sy alabato avolenta alohan'ny fifidianana de mbola misy koa le alabato mandritra ny fifidianana ary mbola misy aoariany le fifidianana zay le endrika telo inona ndray ny fitrangany le hoe fangalarambato ao anatin'ny vanimpotoana nanaovana ny fifidianana fangalarambato anatin'ny vanimpotoana nanaovana an'le fifidianana reny président bureau de vote sy ny mpikambana ao bureau de vote reny de tendreny avy amy seny eo au niveau district zany isy any amy fokotany rehetrarehetra any reny ndray no manao kolikoly no manao an'le alabato any anatin'ny bureau de vote any toy izao ndray ny endrika an'iny tsy voatery ty ndray mitoraka aty mantsy somary ny mazatra zany taloha ny antoko miaraka amin'ny fitondrana matetika ny mampitaraina olo hoe nangalabato fa tami'ity ndray mitoraka aty zany a tsy voatery antoko IRD zany tsy voatery IRD no mangalabato fa misy indépendant misy indépendant marobe mantsy fa izy ireny HVM ka mbola ratsa mangaika napetraka ny HVM zany mbola mipetraka any amin'ny fokotany any amin'ny commune any amin'ny district tsy laza fotsiny tsika ohatra hoe reny ben tanàna reny président fokotany reny tsy ny fidimbahoaka reny fa nitendrena ka izy reny mbola mipetraka any de moramora am'le indépendant HVM reny manoy any le alabato ohatrany hoe affirmationzanyatany sebasansa ahoana ny tena tsy manana prof zay ka manana prof tsika manana prof ara taratasy hiditra lalindalina tsika misy prof ara taratasy a hiditra lalindalina tsika ohatra zao an solala resatsika mandeha le misokatra zany le bureau de vote eo dia tokony misy vérification zany le pli an'le matériel reny avy any amin'ny seny miara manokatra eo de eo zany vo mandrovitra azy zay vo mamoaka vérifie an'le carnet misy an'le bulletin le bulletin inika zany eo zany efa misy manka eo zany efa rovitra le pli de eo zany no misy tsita le carnet teo ampay be maso fa efa rovitra de izy io e de aloha lefa fifidianana de mandeha re anao tsy afaka misy ny bureau de vote zany nakatona tany raha enjakenjana zany le délégué anao a de mikatona le bureau de vote ohatra nisy bureau de vote nakatona tany solala fa amin'ny akapobeny zany tsy voakatona le bureau de vote fa nalefa ihany le fifidianana fa izy fifidianana efa tao anatinyfantatrafa misy tsy mety zany ka tsy ianao zany a tsy ny délégué anao zany no misolo tenanao any anatin'ny bureau de vote marobe tsy ohatra ny eto Antananarivo na amreny vipartany reny miodina anao 5 minutes tonga amy quartierie miodina fa any Soalala na ny district hafa koatrany Soalala dia ny commune avy eo amin'ny chefleny district andeha amy commune anakiray anao efa 80 na 100 kilomètres de eo amy commune eo ndray andeha any amy fokotany misy bureau de vote 20, 30, 40, 50 misy jusqu' any amy 100 kilomètres lalana tsy afaka na tômôbila zany ahoana moa fomba icontrôlenao fa ny déléguenao tonga any rehefa tsy mafimafy izy de mitazapotsiny fotsiny ka amreny zany no nisehoany le nandritra ho azavaintsika amizay le nandritra tsy ao le carnet manky zany le carnet dia alefa amy firy zany le ravina taratasy pifidianana ny carnet ray cinquante zany ny bulletin fay cinquante zany de raha ny telo fotsiny zany tsy eo efa 150 voix zany efa very na disparu fa hiditra anaty urna ihany izy io rehefa avy eo le carnet tsy hita io avy eo mbola hiditra ao anaty urna zay le hoe
aorian'ny fifidianana zany hoe eny an-dalana ampidiran'zareo le karne ao anaty irinafangamoa rehefa ariva tsy ny saina le vato de miaramahita eo de nanaovana fitanana antsoratrazay isaina le vato de samby mitondra pv ny ohatra pv ao zany ohatra hoe candidat samby nahazo ohatra ataontsika hoe 30 de nisy nahazo 50 de nisy nahazo 80 de lazaina ohatra zany hoe 120 nisan'olona tonga mi fidy amin'ny voasoratra anarana ohatra hoe 420 tonga mi fidy fa rehefa eny an-dalana de le candidat raina 180 lasa 280 lasa 280 atsika teo angambany nahita hoe naheno hoe misy taratasy pifidianana tsy mitovy tsy mitovy tsy voatertsy voateryny aminareo ve iny nyvoatonina teo solala raha nanara-bovoatsara tsika voatonina teo solala fa tsy voatery ihany koa na mitovy le pv ka hoe ara-dalàna le bureau de vote satria misy mitovy le pv fa ny rehefa nanisa tao anivon'ny srmv dia tao zany no tena nahitana n'le tsy fanara-dalàna be deibe ohatra zao mihoatra le isan'ny vato ao anatirina par rapport an'le olona tonga ny fidy ohatra bulletin tsy misy sonia sonian'ny mpikambana bureau pifidianana kambana amy bureau pifidianana ohatra ambina le bulletin tsy hita bureau ka anatina bureau tsy bureau de votray zany a tsika hoe misy bureau de votray ny kany tsy hita ny ambin'le bulletin tokony ho eo maro fa tsy hoe ray roa misy koa ny vato azon'ny candidat voasoratra anatin'le pv rehefa isain'ny srmv le vato mamerina manisa izy de tsy hitao le vato nazon'iny candidat iny ohatraohatran'izay zany marobe izano nitatitra tamin'le sebasiny zany zao raha ohatra kamisy olotenanay misy olote misy représentanay manisan'ny reny vato reny ao amin'ny srmv rehefa tonga izy reny avy any amin'ny dezakabe any de ao zany no mitsikafina le mikimaky rehetra ao anatin'ny srmv de tsisy azo atao ny srmv fa ny observation de manao rekety ny candidat manao rekety fa tsisy azony ataony srmv na seny foibe koa tsisy azony atao amin'ny hoalatra ambodondro reo araka ny teniny hoe tsy afaka manova tsy afaka manitsy izy fa ny acc no anitsy azy ka ny solala manokana zany de takona ny safidim-bahoaka mino koa fa distrika marobe de takona ny safidim-bahoaka ny seny mantsy namoaka hoe tsy misy afatsy efatra monja efatra mondra efatra monja nanaovanafampitale pv tany amin'ny candidat sy pv skane tonga tany na corna pv tonga tany amin'ny seni zay le tsy mitovy fa misy pv mitovy fa ny zavatra ao anatin'ny ny vokatra ao tsy mitovy am'le pv ihany no mitovy pvzany fanazavan'ny seni makasika an'izay hoe misy karazanamitsanga maromaro nisy eo eo indrindra tsika zao tsy haiko hoe na tsy ampy na lesaka be loatra de tsy tiany azavay ny tsy haiko hoe anjaran'izay fa nyzay zavatra zay de ananany prof satria zay manana rekety teo anivony srmv teo mbola mpahitanany le zavatra de efa manao rekety de manao observation ny srmv fa ny srmv de efa manazava fa tsisy azony atao na alatra ohatra ny ahoana tonga avy any amin'ny bureau de vote any fa iny any jereny de manao observation izy de rehefa ny amin'ny seni de seni koa miteny tsisy azony atao fa io ihany koa avy eo no alefa ny any amin'ny acc reo zany miendrika tely tena nsy mbola misy endrika ray endrika ray teo ma tsy tafifangaro am'le endrika faharoa le endrika nandritra de le endrika orina amin'ny rehefa tonga satria rehefa vita zany ny fikirakirana ny fanisam-bato dia pliena anatina ny anina seny iny zany le reo materiely rehetrarehetra reo ka izy reo rehefa tonga iry amin'ny srmv de efa rovitra de tsy maintsy isain'ny srmv foana fa soratiny hoe rovitra le bureau de votray avy tamin'ny tournery de manao rekety koa ny candidat zay tsy afa-po am'izay de hoe efa rovitra koa izy ty tsy vitan'izy rovitra rehefa borakana izy de ao am'izay le mikimakyry isan-karazany ao anatin'le rovitra ao e zay le izy fa tsy hoe reny
PV tsy mitovy efatra reny any tao anatin'ny bureau de vote 823 no misy namana anankiray mantsy tao midondresaka nilaza fa hoe be dia be ny olona mitaraina nefa efatra ihany no bureau de vote tsy mitovy, tsy izay le izy, aoka zavatsara, tsy le hoe tsy mitovy fa manana tsisy olona andeha rariesy izy de andeha tapatapa eraka tanàna ty, tsy hoe olona ray olona roa fa olona be dia be ka tsy reto fa iny namana iny mantsy ohatra nitarika izy de akamokamorainy na takotakofany le izy mety mifampiaroaro. Resy ihany no tabataba sao? Resy tsy amin'ny rariny, resy tsy amin'ny rariny zany reo olona miteny reo, tsy resy akory zany reo e fa ny angarana. Hatrany voalohany mantsy ianareo tokony fomba nanao ny opposé an'le izy any zany hoe nanohatra an'le fanatanterahana le fifidianana mihitsy zany raha izay nipetrany. Ka tsisy sa tany ivelany tany ambanivohitra ny trano zany fa tany le tapitapitanana ny Soalala tany tsy de hita teo tap amin'le tena ataontsika hoe amin'ny chef-lieu commune a misy any le osy karay alohan'ny fifidianana iny tena hita soritra nanjaka zany hoe lefa nisorana ny anaranoka ny anatina lisy mpifidianana fa any amin'ny sisy any amin'ny rehefa any amin'ny sisisisiny any amin'izay a ao anatiny zany hoe raha nyfampantaranareo azy reo olona nisorondreo ve ny anarany reo ihany nampiasaina ny fidy tamin'ny fomba hafa mbola misy fomba hafa koa natao nandritry n'le fifidianana reny karta elektoraly reny mantsy tsy tonga le tompony any ambanivohitra makanazy reny de efa ramaseny de tompitompony andraikitra ao amin'ny aninao izy io de efa niomana le kandida angaratra e efa niomana izy satria efa vita daholo ny fifampiresana isakany fokontany any satria fantatra mialoha le membre ny bureau de vote afaka fantarina de fantatra ihany koa na mbola tsy fantatra ny membre ny bureau de vote fantatra ihany koa reny seni amin'ny commune reny misy représentant seni amin'ny commune ka reny zany no mikirakira manamora any osika eran'ny Madagasikara iny miaraka ny tena loza miaraka amin'ny délégué d'arrondissement administrative reny amin'ny commune isaka commune mantsy misy délégué anankiray reny délégué reny koa loza hafa koa reny satria reny no patron chef fokontany chef fokontany avoriny de teneniny raha tsy lany kandida le toanany de miala ianao izy ny patron manala anao sy manendry hafa eo no eo tsy misy hoe didy na avery na avetsy de inona no nataonareo zany satria hoe tsy afaka manony inona cheny tsy afaka manony s misy rekety be dia be any amin'ny ss avec preuve alo koa izy fa za profo mitoka amin'ny tenda fa mino angambany zany misy fiovana be dia be amin'ny ovokatra navoakany seny vontsimaika ofisialy iny vontsimaika le ofisialy teo mety misy ova satria any anatiny any ny profo marobe efa voarainy ss filmo ny isan'ny kandidat amin'ny distrika ny Soalala kandida atao amin'ny distrika Soalala dimy iza zany zao raha marina raha le tsy le indépendance vm le indépendance vm nanatanteraka le adabaty fao be zany io tsy haiko na bevatana tsy haiko iny fomba fitenenana an'io nisy nanampy azy ireo délégué d'arrondissement reo nisy nanampy azy mambra sasany ao ampiseny nisy nanampy azy chef fokontany marobe satria raha naraka vaovaotsika mandeha amin'ny gazety mandeha amin'ny anao manjery hoe misy vadina kandida ao amin'ny distrika Soalala tady karona tadiavina fa nanao nisoloky sy nanao cheque sans provision amina milliard mbola mandeha any misy avis de recherche de ohatra nandeha gazety nahita amin'ny gazety zay iny milliard iny no nampiasana nanatanterana reo alapaty bevata reo voaprofo ve zany sa so de voaprofo recherche le olona ka misy avis de recherchevoaprofo nanao cheque sans provision ny entana un milliard de entana io namidy de l'espèce no entana ta Soalala voaprofo fa vola be nampiasainy zany le kandidat
lasa miliara malaza be nge zany ao tapitanana fa izy mampilaza azy le candidat be vola indrindra. Zany hoe tsy tena mety zany le be volany mampiasa vola be amina fividianana zay zao an nangatana hoe mila trésorier comptable tadiavy CNI avy eo anazava hoe avy aiza le volana ampiasainareo de ohatriny volan'la ninareo de tsy haiko hoe ahoana no atao CNI amin'ny comptabilité trésorier comptable n'io candidat raha io hoe fa avy aiza le vola mba tsy haiko na misy manaramaso ve CNI am'le vola ho ampiasay fa vola be ikeo hoe tena marina tokoa moa nambara anareo anatin'ny reny sa hoe ty marina ohatranay zao zay manambarako zay nge tsy vola be kory zay nge tsy mampiasa vola be kory fa ohatrinazao nampiasainaska eo amin'ny 15 izy 20 million dariary io maximum de misy hoe zao nanaovana t-shirt de zao carburant de zao fana moto voazava tsotra ketsyzaraina tamin'ny olona ao anatin'zany zany hoe tsy de misy volanzaraina tamin'olona fa angambany tamy karaman'le délégué zay angambany espèce amin'io fa koatran'io tsisy espèce fa atotsika angambany hoe bôla maio eo beoririka io de menan'le tanora ohatraohatran'izay fa tsisy hoe espèce be fa le vola be ty an de voasarevitra tamy daholo ny olona fa tsy io vola be io no nazahoany an'le vato na de zany na tsy zany a tsy io vola be io a raha tsy nangalatra izy na nitondra 2 milliards izy a tsy nahazo vato ataotsika hoe hitarika premièra ary fantany zany satria ataotsika hoe amin'ora farany hoe tsy resy lahatra le vahoaka na homena vola be fa le vola hoanin'ny vahoaka ihany fa misy olo tiany ao a fa andao tsy maintsy tateraina n'le alabata raha tsy zany tsy tafa ina zany zava-mitranga le soalala am'izao io mano zany vao 27 alina 28 de efa ny savorivory zany le olo fa satria maheny koa reo hoe any be lanany any marontsehitra hoe any am'izao hoe de ny zana ihany moa zany nanatony le vahoaka satria fantatra hoe tsy vaaolana fa vao mahay anapitrotraka n'le olana ny fa tsy sakana n'le vahoaka ikorontana na mety efara misy zavatra may de lasa manitatra problème hafa ndray ka ny zanay zany ny mpanohana sy ny vahoaka mpanaraka anay mba ho nytony teo koa moa zany fanambarany asese hoe aoka ho toy ny vahoaka fa asese tsy mitanilana amin'iza na amin'iza ary tsara nyfamarinana de iny koa no entinay nandresy lahatra vahoaka de tony izy fa miandry any asese fitorinana tahatahakinay hoana moa nyendrika zany fitorinana napetrakareo zany zao mitorininina zao nareo hoe inona na ninona mitoda normalement normalement infraction pénale le fraude fraude atao amin'ny andro fifidiana normalement zany tokony ho isy olona maromaro igadra any am-ponja satria ireo zavatra reo zany raha ohatra ataotsika hoe nangalatrombo zany zareo de tratram-body omby misy karay tsy lazavaiko teo a misy bureau de vote tsisy lista tsisy lista électorale tsisy feuille de dépouillement fa mandeha fotsiny le fifidiana de hoana zany izanao hoe ty olona ty anina de avy any hoaterinao ty amin'ny SRMV le vokatra de sokafana tsy hitao le SRMV manamarina zany fa zay tsy tany tsy nahita les fa rehefa tonga aty le vokatra avy any afokotany de tsy hitao satria misy olona rehetrarehetra hoe miaraka amin'ny solotena candidat de tsy ao le izy tsy ao le ana de tena tsy hitao de tsisy azo atao tsisy asa atao izy srefatsika manoratra fa maromaro zany maromaro isan-karazana atrany amin'ny adenoka sy ny aty amin'ny normalement mantsy izy ireny rehefa mitombona de tokony igadra reny olona reny ny tena marina satria ny président ny SRMV io mpitsara fa rehefa hitany eo zany io tokony ho izy a tokony efa mandefa gendarme izy manambitra n'le membre amin'ny bureau de vote io fa mbola tsy nitranga zany tsy nitranga zany ary zany mahatonga tsy ho afaka mihitsy le alabato raha tsy misy mpangalabato migadra maro zany hoe ihona ny tanjonareo zany zao raha ohatra ka hoe nitory de ny tanjonay zany de mahatokony faendreny asese fa ino moa azo atao eny fa ina le andradrainareo zany hoe foanana ve ny fifidianana sa foanana ny vokatra sa foanana ny vatony ny olona mangalabatony zay hitany fa mety eo zany fa raha vaofovo na foanany ny vokatra rehetrarehetra na foanany vatony le nangalatra de efa tsy lany olona eo ary tsy mitarika ary tsy deuxième zany hoe satria 70% n'io vato provisoire hitaritany io de vato alatra zany hoe mitarika lavitra be izy
40% de deuxième, 34% de troisième, 13%, 13, eu eu zany. Fa raha ny tokony ho izy raha ny eritreritrareo zany de tokony ahoana mety ho filahatry le vokatra. Fantatra ny zavatra azoko ilambara fotsiny namana Michel, le io olona mitarika io tsy mitarika, tsy safidim-bahoaka da ary tsy mifidiny vahoaka fanangalam-bato. Zay fotsiny aloha zany tokony tsara ho fantatra. Asa raha mbola manana ampiny ianao mikasika an'izay resaka fifidiana zay milohan'ny tena ivadiantsika lafiny kely vetivety fotsiny mahakasika angambany mety efa feno angamba la voalaza teo fa ny tiako ampiana fotsiny ety ampamaranana mikasika an'la fifidianana de izahay zany atreto de matoky ny fahendreny asesi satria raha satria nisy fiofanana koa mantsy mikasika an'le pitsopitso ny fitoriana hitombona mba nalaza be mantsy voaray fa tsy mitombona, voaray fa tsy mitombona, azo raisina fa tsy mitombona, azo raisina fa tsy mitombona. Ka nisy fanofanana mikasika ny hoe zao mahatonga azo raisina fa tsy mitombona ary ohatraohatran'izao izy de sady azo raisina no mitombona, ka mino zay fa azo raisina mitombona no nyvatsinay any amin'ny asesi arakareo tsara ny pitsopitsondretsytoonarahana zay indrindra araky ny fombafomba atao azo raisina sady mitombona ny fieritreretana azy fa zay tsy mpitsara fa mino angambanyizay fa le formation voarainay de iny any narainay no fanahitena zay ty fa tsy sanatria hoe miinfluence asesi na anina fa izay indray aloha de matoky ny fahendreny asesi. Enesy mahakasika ny resaka slamo ny FSM ianao moa filoan'ny faritra Antananarivo, ahoana marina ny mipetraky le mitovitoko ve fomba fijery ny samy silamo amin'ny fomba fandrindrana sy fandaminana n'le finoana sy le calendrier? Io zany tsy mitovy io zany io le problème le hoe enotsika any amin'ny tany ivelan'ny sasany any sunite sy chiite. Io sunite sy chiite io zany manahirana be tany irak izy io tena enjakenja satria any iran fo ibe n'le chiite. Ka misy olona ny fikambana silamo malagasy de sunite fa tsy chiite. Dia misy vondron'olona vitsivitsy izay niaraka tamin'ny fanjakana teo aloha mpanolotsaina manokany ingia premier ministre teo aloha mafaly solona andrasanao Olivier, ary le kandidala zayko teo koa mbola mpiara-miasa akaiky mafaly Olivier le lazaintsika teo mpiara-miasa akaiky de akaiky ary mpanolotsaina ny soi disant conseiller fa izy fotsiny fantatra hoe mpiara-miasa akaiky de akaiky. De io olona io vondron'olona reo zany a karazana mercenairena chiite mila azovana ao anaty fikambana silamo malagasy izay mitondra firena sunite. Eo zany le olana io zany hoe mety tsy ady ara-pivavahana indray itrangy eo anivon'ny silamo, tsy maintsy ho isy zany na misy iran sy iraka hitranga ve sa tsy eto ihany tsy iran sy iraka fa sunite sy chiite tsy eto ihany fa rehefa tsy voatandrina zany io zavatra io de mampiady le tandrina tiako tenena io ohatra zao hoe le tafiditra eto zany chiite matanjaka be reo arabola fantatsika fa tsika gasy somary marefo tsy mazaka vola de lasa tsy am'le fotompisainana tsony ny anarana n'le firena ara-pivavahana fa noho ny vola noho ny antony hafa de misy le vondron'olona zany mitady atosika ny zareo le chien étranger eto reo le gasy aaka n'le fikambana silamo malagasy amin'ny fomba tsy ara-dalàna le satria fikambana silamo malagasy efa nylazaintsika teto foana zany tany amin'ny 2016-17 efa mijoro ara-dalàna manana récépissé de ahoana indray koa misy vondrovondron'olona tsy fantatra any mitonina ho fikambana silamo ohatrany hoe zany misy vondron'olona itonina any hoe izy ny FJKM de izy ny flou de brao hafa any ambadika any de nomeny interera récépissé
nefa manana recepise ka sao de samy kristianna fa misy ny fikambana sila malagasy de tokana recepise tokanasinitsa zany zao ko le shits io ohatrany hoe le shits secta secta ao anatin'ny finoana islam fa le sunite io le origine ka ny fikambana silam malagasy dia sunite fa tsy shiite mazava tsara ao anatiny statut fe azy kitabo asonna zany hoe kitabo asonna zany sunite fa tsy shiite zany hoe tsy tokony isy azo fahazondalana hafa intsony zany manangana fikambanana silama ohatrany hoe tonga de toko akaikikaiky azahoany namana misiana ohatrany hoe ADN zao antoko manana recepise de ahoana misy ADN hafa namory reo zay koa ADN fa omeonareo recepise amin'ny anarany ADN de tsy ady amin'ny flo edgar ve de ohatran'izay le izy de ihona zany zao ny zavatra misy ny atao eo anivo miantony ministre ny atitany zay andamina an'io amy fomba ara-dalàna fa io mantsy aretina na velan'ny fitondrana teo aloha de tokony sitranina fa io zany raha tavozavoza zany fo manjary manitatra zavatra hafa manjary manitatra zavatra misy idirana fitondrana ka ny interera miain'le fikambanina izy malala ty ny ara-dalàna ty tsy ara-dalàna miréagira fotsiny izy hoe reti ny ara-dalàna io mpanolotsainan'io mafaro olively manakorontana io ny misy sotrina maro be isan-karazany fa mitrain jusqu' any amin'ny politique corruption e satria misy kolokoly avolentany nataon'zareo nazahoanan'io recepise fanondroana io ny araka tamin'ny tompony andraikitra ambony tao amy ministera ny atitany sy inga ministra ny atitany sady premier ministre misy fitoriana ao amin'ny politique corruption enesy amara-parana ny dinitsika sebasina momady sy ina ny mety hoentinao mamarana n'izao dindinika ho ataontsika zao ya zany hoe zany mikasika le fifidianana teo moa zany fanakininay amin'ny faendreny asese de momba ny fikambanany silamy malagasy de miantso ny andriamantoa satria tsy mila filom-pirenena ny mamany olana io fa ministra ny atitany de efa mavoavahany io e de miantso ministre ny interiera zay mba hijery akaiky isoroka ny tranga sy ny loza mety iseho ateraka an'io fa zavatra afo sy ny essence zany shiity sy sonity zany ka tady efa mifanakaiky de so de manjary mirehitra de manjary eo koa tsika vao aleo soroka to zay mitsapa ka manantena ihany koa zay fa ho tonga any amin'ny ministre ny interiera izao afatra avy ety aminay fikambana silamy malagasy yes misaotra ny momatsitsika nay sebasy no afantarantsika azy moa eo amin'ny zay tontolo rehetrarehetra zay filohan'ny faritra eto Antananarivo hoan'ny fikambanana silamy eto Madagasikara kandida sombavoaka ihany keo tany amin'ny distrika ny soarana mankasitraka anao ary mametraka velomo mandrapitafa sorantsika ihany koa namana patrik raha kontinirina ny sanana fo teknika tokolasy tongo avy mametraka mandrapitafa mandrapiresaka ho amintsika rehetraindray 97.6 FM.